Dia faly manolotra ny fiarahabana indray tompokolahy sy tompokovavy. Araka ny sary hitantsika amin'ny zanabolana dia mbola mivangongo amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara iny hatrany ilay andiany rahona vaventy izay mbola mitondra orana amin'ireo faritra ireo ka iangaviana noho izany ny mponina amin'ireo faritra ireo mba hitandrina hatrany amin'ny mety ho fiakaran'ny renirano. Toy izao manaraka izao ny toetr'andro novinavinaina ao amin'ny rahampitso voalohan'ny volana aprily 2017. Ho amin'ny maraina dia hanorana malefaka ny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Haka endrika tandrifin-drahona izany any amin'ny faritra Diana, ny faritanin'i Mahajanga, ny faritra Menabe ary ny tapany avaratry ny faritry ny afovoantany. Andrahona na andrahona vitsy kosa ny androny amin'ny iray ampahatelo atsimon'ny Nosy. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny toetr'andro voatombantombana dia hipoitra tsikelikely ny orana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka saika manerana an'i Madagasikara, afa-tsy ny faritra Sava sy Analanjirofo no hifandimby ny rahona sy masoandro ary ny amin'ny iray ampahatelo atsimon'i Madagasikara izay hibaliaka be ny masoandro. Tsy dia misy fihetsehany firy kosa ny maripana notombantombanana ao amin'ny rahampitso tontolo andro. Ho amin'ny maraina izao dia 15 na 16 degre ny aty amin'ny faritry ny atitany. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana manodidina ny 23 sy 24 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia 34 degre hatrany ny ambony indrindra hitantsika any amin'iny atsimo andrefan'i Madagasikara iny. Ny aty amin'ny atitany dia tsy misy fihetsehany firy satria mbola 26 na 27 degre celsius hatrany ary any amin'ny tapany avaratr'i Gasikara 30 na 31 degre celsius. Dia raha mikasa ny hiampita ranomasina ianao dia hibaliaka be hatrany ny masoandro amin'ny rahampitso any La Réunion any. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny faritr'i Comores fa hisy ny orana tandrifin-drahona ary mety ho arahan-kotroka indraindray ny faritr'i Seychelles, Nairobi, Paris, Milan, Johannesburg sy tahaka izay ihany koa ny faritr'i La Réunion sy Bangkok. Dia izay izay tompokolahy sy tompovavy no azo narosoantsika eo amin'ity alina ity. Manome fotoana anao amin'ny manaraka indray ary mirary anao hanao faran'ny herinandro mahafinaritra. Veloma tompoko.